Akezaro misandriwo, akezaro misandriwe. Lal tsara bilale, elana diasanga fatonga milelaka. Ny FFM fanilony fanavozana ny Madagasikara dia magnantso antsika jiaby vahoaka ny faritra Antsinanana sy ny vahoaka amin'ny distrikan Toamasina voalohany sy faharoa mba ho tonga maro agnotrona ny lanonana fametrana amin'ny fomba ofisialy ny mpandrindram-paritra sy ny birao mpitarika ny fanilony fanavozana ny Madagasikara aty amin'ny faritra Antsinanana. Ny lanonana eo ambany fitarian'ny Fialambolin'ny nasionaly Randriamialson Yvon, sekretera general lefitra eo anivon'ny fiadidina ny fanavozana ny Repoblika. Andriamatoa Zafiarson Zanzigus lehibe ny faritra Antsinanana miaraka amin'ny Andriamatoa Anise Ertina Randriambahoaka Fialambolin'ny ny fikambanana. Samy ray piahy ny fikambanana aty amin'ny faritra Antsinanana. Kekaranjao ny fandaharam-potoagnantsika amin'izany sabotsy fa 7 Aogositra misy ny carnaval mahaventy agnanaovantsika diabe mamakivaky ny tanàgnan'ny Toamasina manomboka amin'ny Ray amin'ny Saint-Paul la rendez-vous andeha amin'ny gymnase couvert antsika jiaby akagny antsiana mikoragna tongava maro antsika elana diasana fatonga milelaka fanilony fanavozana ny Madagasikara fanavozana fandrosoagna fitiavagna tanindrazana tongava maro antsika akagny mitrôtra.